Oa ramamana e! Oh! Anah rô avy ato hely malôha fa misy raha tegna tsy miady amin'ny fagnahy anah mihitsy fiaignanantsika akato. Voilà, raha ino loatra ka zany e ka, za ko mbola manasy kapila e. Anao avy malôha e, zaza maro geda aby reo hagnino foagna. Za ndraiky fa mikôbagna e. Ehe avy amanao a. Ah ya, nagnankory? Mipetrapetraha eo koa ny anao. Raha ino loatra moa zany kay boa ny fantera? Raha misy omby very sa raha nisy nangalatra akoho na gana reo ka? Ehe, tsy magnaja antsika tegna mahay mahay miamby omby izy agny. Mahay ngiahy igny fa tsy resaka omby na raha very le raha fa makasika zanaka antsika roa vavy aka reo. Jusqu'à firiagna moa zareo antody amintsika akato? Tsy ho antitry akato faragnany zaza reo. Ino moa raha tena volagniny aminjany? Alefa manambady e! Ha! Mba mamelo tegna amizay fa efa firy taogno zay, zaho zao lianina zao efa andeha 29 taogno zay, i Zilda amizay hely tsy tsy efa ho 25 taogno zay. Matoa zare mbola tsisy mpangataka baka mbola tsy lera donc mbola tsy anjaranjare donc ndeha nambady. Izy koa. Nefa zare amin'io ndraiky amin'io miala mandry antragno akato maraindraigny mody avy agny. Ma, zany tsy de haiko loatra fa ndraso basy zare ndeha nitsôvigny e, volagnina hely zare am raha magnanjany. Ah, tegna alefaso atao fa sao de gna andatsa-baraka am fiarahamonigny aketo, olo jiaby am tanagna aty tsisy tsy mivôlagna zanaka antsika reo. Zanaka any Rakoto, maditra e! Ke mila mazava aminazy zay raha zay. Hum, ia ndraso basy zare ndeha nitsôvy. Oa Liana! Oa Gilda! Wouh! Ndà re mandeha an-tragno ka fa antsovin'ny papanareo e, tsy haiko raha antsovanareo a. Mbô ino koa raha gnantsovan'ny papa zay zany a? Fa hasiaka koa zay zany ny antôhony. Eh, ndà fô tsika. Nanankory papa? Salama papa. Ah, mantentera anareo roy. Ya, misaotra papa. Anareo tsy mandry an-tragno io zaza reto mandeha mandry aiza? Akory ohatry raha fa haiky. Eh, ah, nanao akory papa? Anareo baka aza mifampizahazaha hely aby. Mandry aiza nareo tsy mandry an-tragno io mandry aiza? Oa, zay nahaliniko ny papa nandry tao fogna e. Sady zahay toa tsy ary tsy mandry an-tragno papa. Ah, lava be le resaka an. Efa vehivavy lehibe aby anareo roa io. Anao Liana efa 29 taogno. Zandrinah io 25 taogno. Raha tiako koragniny, ho antitry an-tragnon'ny babanareo ndraiky mamanareo ato anareo amin'ny farany. Za nefa tsy tia raha magnanjany. Ka dikan'izay, izy koa misy ravinanto akagny, alefaso aty fa aleo nareo alefa manambady satria handatsa-baraka zahay aketo, mahazo kibo avy agny avy eo hitarimy zaza akato. Aza mahavoa ny hôvy ny angady. Ary izy koa tsisy kay papa. Io boko tsy maintsy misy fogna io. Satria nareo miala mandry akato, miala mandry antragno ato, maraindraigny nareo hitako mandeha mizoka avy agny. Ary zahay koa misy mpangataka papa moa kehina ndraiky. Alefa mandeha manambady agny ianareo. Aa na olo tsisy tsisy hasa zany ko mangataka zahay aketo pare fona agnomia zahay. Aa izy ko zany anteran'ny fiainagnanareo te hijaly de miaraha amin'ologno magnanjany. Za tsy vilominy zany fa ary. Aa ia basy papa. Mbola ho hisy eke ngataka za. Mbola ho ela ndraiky papin e! Ho za ndraiky zanako. Ary le biriny moa tsy tianare le tsy magnaja antsika igny? Izy igny karaha mbo hitako tsaratsara hely lalahy maventagna izy igny. Tsy tianare? Na izy avy agny fô mama mahimbo bengy nefa fanambadiana za eh! Izy baka miseky, izy izy tsy raha tsisy seky, izy koa fa miseky hafa ka ty fofony bengy zany. Mama ma eh eh ndana mandeha magnano vadiny na zay tô tsy andeha hagnano vadiny igny. I raha Zahir nitsendriky mama kilaotinazy le tato kambalahany igny avy zay za magneky koragna aminazy. Wa anabka mandratry kilaotenazy io zovy ko aloha andratry andratry zany. Ah, koragna magnanjany aza atao devant aketo edy e. Losa nareo mandisa tsakotsako akao fa efa pare zay tsakotsako arahagna zay fa manjary disanigny zay. Wa papa fa tsakotsako hanintsika to. Ambanivohitry misy antsika ty fa tsy apaosy disaninareo tsakotsako io. Efa misy vanille nanan'iny le tsy magnaja lahy igny. Mahasoa ihany papa fa misy vanille oe sady zany lesy te tiako zany nge tsy tiana tsakotsako miaro vanille. Zany za tsy haiko tsy hihinagna e pa tsakotsako fogna. Zay ndao ndao disaninareo zay. Ah, tena reraka e. Andro fa ko maso tsofotro ny any doko andry ho andry mitanagna hiny tofaiky fa izy ko le dia ambala andeha agny Bemarivo agny. Tegna tsy tsy azo niany e, tsy azo niany fa aleo magnaraka fa ho an'ny tanàgna hely eto niany tô. Ary izy tô maresaka, heky misy tovovavy ndeha rano vovo igny, ambilady zegny antsôvigny edy. Eh! Eh mademoiselle eh, sa madame? Ah, azao moa volagninao eh? Anao azafady. Ah, anareo magnantogna tô fa za tô tsy andeha arô eh. Ya, eh, salama aloha ana. Salama. Izay hitanay baka mademoiselle eh, mbola vahiny, vahiny eo karaha olo mandalo amin'ny tanàgna zany. Ya, za mahita anay ndray tegna haiko fa vahiny, olo tsy ary fitako amin'ny tanàgnanay tô. Ke na io mô avy taiza de andeha aiza? Za io avy Antsahamantsava, programme andeha agny Boraty. Ke le hitsaka be marivo andro aligny baka madame tegna ohatran'ny mampatahotro za satria aloha antegna vahiny tsy hain-tegna hoe manakôry le fandehan'ny rano, saiky mbô iangavy e, izy koa mety mba andeso an-tragnonareo fô ho andreto za niany e. Ya, andraso mbola mbola volaniko amin'ny ery papa koa fa za tô mbola tsy manaoka an-tragno, mbola volaniko amindre mbalôha v'zay za afaka mitonga anaoka. Maresaka aminare eto? Ha, aminay aketo koa ndraiky maresaka e. Misy tady vôla moa eto? Tady vôla? Ah, tady vôla mety ata, hena bôka tegna anton-dianahy io nizaha karama hitady vôla, zany tegna mampandeha za hahita anazy io. Ah, kô tady vôla zany ndraiky tsy lany izy kô ôlo vognony handeha hagnano tady vôla zany, tsy maintsy mahita fô na izy kô vognony aminjany. Tataka ino zany le tady vôla misy aminare? Aminay aketo asa aminay aketo mifira hisitra regny e, avy eo mangadihady rano regny e, miambogno ômby e, magnano tsy magnaja, zany asa tegna misy aminay aketo. Tegna mety mifagnaraka aminahy zany. Izy koa resaka fagnanaovagna fira hisatra ndraiky ady ady rano zany tegna vitako. Ary manakôry sy akôry zany le karama amizany? Mbô tsaratsara sa manakôry? Ia, mety tsaratsara izy koa mahay mifagnaraka amle olo hiasanao ana. Na aminay ka zay mety misy lasite. Zany? Ia. Eh zany ny adako mekimeky ny ambotsy mekimeky ny ambokony zany latsaka eh. Ah, Tahiba aloha zany de angala rano anahy tô tsika ave miaraka mandeha aminay akagny. Ah ya, tsy magnino ndraiky zany mademoiselle fa afaka tahikena aminazy tô mba handehanantsika malakilaky aminareo akagny. Ho za ndraiky. Ino moa raha mitenda anah io eh? Ah, tô gidragidra, tô ny atao hoe flèche. Anah moa mitifitry vôrogno. Oh! Izy koa fa hitanao tondroko zay toy tsy maintsy latsaka ambonin'ny tany fô. Ary tsy maky ndregny vônga masony ho afo. Ma satana aminah ndraiky e, atahorako izy ndreo. Ah tô tsy mandeha amin'olo fa vôrogno fô tegna atao aminazy tô. Izy koa miaraka aminahy mandeha agnaty ala, tsy arikabaka rô ranomay fa tsy maintsy rômbôrogno fô izy koa mbola misy vôrogno. Ya, eto fangalanay rano e, ndraso za agnovo rano aketo. Ah ya. Ary tô madio vovonareo toy e. Ah ah madio kony e. Ary izy mi- ary izy mi tsy mitakotro tsy ndraiky mamparary karaha magnantô. Pahy tsy mamparary zany. Zay koa fa haligny dabagna. Ah, tsy de mety bôka rô taminay tagny zay migiaka amin'ny vovo tsisy takony e. Tokony mba fôdifôdy vovo amizay mba tsy de misy rivotro ratsy na microbe milatsaka aminazy akao. Tokony rakotro izy tô e, hariva izy rakôfagna, maraindraigny izy sokafagna. Ah, koa zany ndraiky mety tsy de misy olagna fa le vovo tsy mitakotro mihitsy no tegna mampanahiragna. Feno izy tô e. Anà minday siogeda tô, za minday raiky hely tô. Ana za malaky nampagnome asa vahiny. Ehe rô e, za boka rô reraka e. Ke ho za ndraiky. Aha. Azao moa agnarana anahy? Oa, agnarako antoniana? Ah. Agnarako, agnarako Liane. Ah, Liane? Ia. Atsoraoko raha fa hela zany e. Ary agnarana anahy ke, na mbô magnontany ninahy e. Na, agnarana anahy io Welezy. Welezy? Welezy sa à l'aise? Welezy, avy amin'ny avy amin'ny à l'aise baka aiza ahazoagna zany. Ah, À l'aise. à l'aise. Fa ianao tsara be ko miaraka aminahy tsy maintsy à l'aise tsara fa. Azala, nanjary nagnano zany. Ia. Ya, afa marikitry aminay e. Anà moa tonga de hiboaka aminay akagny sa zany de hivolagna azy de ve nampandrosoka. Tsy haiky, zay mamety aminahy fa mety tsy hampanahiragna anao atantsika amizany. Ale sintrany anah rô janoko aketo e, za aveo minenagna amin'ny ery papako koa fa pareo izy ave ampidiriky anahy zany. Ah, ya tsy magnino. Aketo de namandigny za amin'ny vodimanga aketo e. Ya. Antao aminjay rano. Ola birina e! Tsy magnaja igny mantsy izy tsy mbola an-tany akao sa fa loso izy? Izy mbola ka, mety tsy regny fona magnantso azy anie ka. Ola birina e! Oi! Avy eto e namara. Ia! Raha misy ino? Salama. Eh, salama. Hitanao raha? Ah? Le mafy be ma tsy tsy azahoagna ronono izy ka. Eh, zo ndraiky tegna tokony azahoagna satria tsara nangalagna izy nomaly. Ah, mangala tire ronono hely avy eo tirako eto fa tegna tigaka ronono hely malôha za io roe. Ah ah. Ya, alo aloka anao andeha, aterina kely ronono zay de vatsonay fa natany amin'ny sisiny roa igny vary telo kapoaka izy io de misy hena atsasakilô zay ndesinao agny. Ia, are mô seho tagnanaovagna raha i. Ah tonga de alay foana seho an-dakozia igny akao. Ia, ary mbola ny anaovako azy e. Ma, sady zahiko ny tegna tigaka ronono zany e. Ho za ndraiky rapapana, mbô azonao honogno va iny lahaly ndesin'i Liana igny? Ia, azoko honogno izy igny. Izy igny ma tsy hoe ôlo tratraligny an-tanàgna aketo de maraindraigny izy fa mandeha? Hum, fahitako izy igny korohana karaha hafahafa, karaha ôlo tia hijanogno fô. Ary fahitako zare lahaligny, milamigny koragnandre zay o, karaha fahitako izy karaha hijanogno fôgna. Antsofiko ny lianina zavantsika ny tegna marigny e. Ia andraso izy antsofiko. Oa lianina! Liana! Woo! Tara aiza vony papana? Ia, havy za. Mankory sy magnakory fandehan'ny vahininao io? Efa loso moa izy sa mbola akao? Oazy moa vahiniko papa, vahinitsika fa tsy vahiniky. Za juste nindeha fô moa izy vahinitsika jiaby. Izy ndraiky kony mbola akao e. Hum, are lahaly karaha hitako nilamigny koragnanareo. Hum, sao de mbô rangahy be izy io e. Za koa no mba lany fagnahy. Hum, havy edy reo e, ahangodagn'ologno fôgna. Dikan'izany basy rangahy be neige igny, tsy zany? Hum, raha ny tena marigny tianareo ho hay papa sy mama e, JK managna fitiavagna za, ke nare nivôlagna izy koa misy ôlo tia tianareo alefaso aminay tô nde angataka are, ary izy nde angataka za papa sy mama e. Olo mbola volo tsy ampy andro raiky nahitanao azy zaza ty fa Mivandravandra amin'ny fitiavagn'ologno magnanjany enà. Za kony mbô gaga aminazy, olo mbola vo hitany nomoaly zay fa tiany. Ke re minenagna ho antitry ato ke izy fa hangataka za handeha eky za be ka tsy hantitry aminare kato. Hitanà zanako, fitiavagna zany tsy atao marôfarôfa be magnany, tsy atao mafanafana be magnany fanaovagna izany fitiavagna zany, fa mangala honin-draha malôha alôha ka hagnano izany. Ary fitiavagna zany sarotro idira. Izy mora idiragna fa sarotro ialagna. Sao de efa anao jinenigny ekena eo anao ah, sao mitomagny aminay ake. Tsy zay mama fa anjarany ndeha hoy izy nandeha teto. Ke dikan'izany izy nandeha teto anjarako mama. Humm zay raha mbô mivôlagna fô. Ah lava be zany e, i raha mandeha ty rangahy be zany de taregnesanay raha koragniny. Aza ela Iny anao. papa malany hanigny e, koa finagnana azy nahaligny zay nagnafahafa. Oa izy reraka fô nahatonga azy igny fanady samy kapokapoka sa voatefaka e! Atsika akato samy mbola tsisy miantoko vary dikan'izany tsy fampinenanenagna Olo mazava? reraka moa mbô malany hanigny. Hum za hiala fanao niany barira e! Aza lavaina le resaka fa antsoy le ologno de koragna aketo zahay malôha. Aô iaba sy handeha za. Raha ohatra moa zany tena raikitra fanambadianan-jare de omen'ingahy io magnaraka azy akagny zaza io. Ooh zafady zanako tsy miala zaza nele zare am tanagna aketo fa zare magnano fitiavagna anjare zany fa tsy alako am tanagna misy za. Ay de amenjare zany le tragno anda ino ty avarabaratra akagny e. Ya za ndreky tsy magnino fa le hiala aketo aloha ooh tena tsy magneky zaho aloha e. Aboa le mpagnofa tragno akagny igny de zare mipetraka akagny agny zare oa mba lavidavitra antsika hely. Hum ndraso malôha ka mbola tandrignesagna koragnan'i rangahy be zany niany. Hum mandroso anà, midira. Ya. Salama tompoko ô. Ah, salama anao. Eh, mbola tsara. Eh, tsara fô. Akory tamin'ny aligny zay tsy lanin'ny elo reradreraka donko e. Ah, tena reradreraka kony e. Nahaloko ny zaza kosina teny liana ela andeha niseky. Tegna nangotsingotsiko egny e. Ny aloha ndriky aloha azo lazaigny tsy de nisy fa pia ah nahazohazo eh. Ah io fa aminay ambanivohitra eto kidoro-pamba bôko izy nandray anareo ta io de tsy maintsy magnadary pia amin'io fa zay misy fanontoniagna apetraka anay aminao Welezy asa na magnakory sy magnakory toy ny dianao ty. Izy koa ny programa miala antsamantsavagna andeha agny boraty hitady vôla fa izy tô enao tany lavitry tsy azondreo raiky zany nahatonga tafano taminareo teto ny raha diagna aloha izy koa fa misy eto lagniny eto ny diao eh ary raha zavako ny raha madinidiniky karazan-draha hitako raha maro be raha miady amin'ny talandohanahy aketo. Agnisan'izany basy zanak'e nafinaritra any amin'ny tanagna toa sa tsy zany Ravinanto? Efa nanjary nagnanjany ndraiky eh. Izy baka tegna marigny araka ny nambarany zaho, tsy haiko zany aminareo akato izy misy karamany fangalagna ady rano ary zany tegna vitako, tsy vitan'izany koa anao izy afaka tahiky amin'ny fanaovagna zany de nandehandeha koragnanay, manakôry za taminazy raha ohatra hoe mifagnaraka antsika de izy tsy nalaigny za koa efa geda hoy izy mety aminakahy zany za tsy halany, zany tegna fehiny de koragnanay amin'ny ray aman-dreny fa ataoko mbola tsara natao andeha endriky izy kôfa nareo regny mikoragna aminazy Donc fa tsisy olona fagnarahana fa apetraka e. Ah, fa anao ndraiky tsy hanadala zanaka anay? Eh, amatokisa tsy osy raha karaha zany. Zay hitanà niala tanàgna papa, azo lazaigny tegna ndivôgno ndia hitady vôla, ary vôla zany izy kô hoisy tsy maintsy hamelon-tegna faragnany, ary ato hitako raha jiaby zany, sady ahitako fitiavagna ahitako tady vôla, ino tsy hampatotry za amizany? Le raha mahagaga zah aminay boka tsy haiko raha ravahinay atako ahô de atako ino tsy haiky, ino tsara be ny môzy. To donc marigny tsisy aminareo aketo. Izy toy flèche agnarana azy tô. Tô zany ambanimbany amizy ty ato agnatin'ny akanjonakahy ato misy kakazo le atao hoe baka agnarany. Fa le agnabognabo le pire anazy le fisintoniny magnan'igny avy ake mahavoa vorogno alôha karô izy. Zany agnarany e. Ary tegna mahitsy tifitra hitanao io mama. Mandeha agnaty ala tsy maintsy minday rô. Afaka jkavy mahatranome agnadoragna azy. Zany tena ilaina zany. Ya. Tsy maintsy arosontsika izay raharaha izay tsy ho ela. Ah, ho zah ndreky. Raharaha zany kofa aroso mô eh mô re mipetra eto sa antanagnanareo e? Eh izy io bôka aloha ze mahamety azy fô, mety ny avy aminareo fô izy koa hoe eto fa nare mipetraka e, za za tô olo mitady vôla ary mbola te hinjary koa, tsy sarotin-draha dikan'izany, ze mety aminareo fô. Ah vadiko ô, mbô ino eky tady vôla antsika tô zeo i. Ah zany anie vadiko môra e, raha diako io nitady vôla, dikan'izany zay hitanà zeo zay raha mitsivalagna alôhakanahy fôgna atako edy na tsy magnaja mbola vangoeky fô, surtout mikasiky raha nambarako anà teo hoe resaka hoe hadirano ndraiky firahisitra igny, regny tegna kapoakanahy regny. Tegna kapoakako regny. Fe manakôry ma resaka agnatin'ny mpagnetsika mbola misy vary amezana ery mama? Ia namena ery mama vary gôny tapa-gôny tsika ka. Eh môra zany. Dikan'izany baka efa kabaka fô raha zahavagna. Hum fa tsika ndraiky vadiko na mijaly na tsy tiako magnano tsy magnaja zany ndraiky eh. Kely raha anie ze raha tokony mba metimety atao fa lasa miririasa karaha zany. Tsy magnaja zany tagno araiky mahazo aomby sa le tsy tsy magnano le tagno araiky za fa le magnano le par jour regny mba vita andro araiky mahazo vôla de anaovantsika raha hafa fa eritrereto aloha e vary mbola misy kabaka fô raha zahavagna. Ya, ke aminah ka moa tsisy vôla hely ndeha agnanaovako bazary. Na da mbola mitady vôla tegna mbola tsisy e, zay tena teto mba tsary ny karama fa za mahita solution malaky. Ino solution? Za zio andro boka mbola marandraindraigny andro Andeha am tanety be reo misy kakazo be reo. Haiko tsara be fa rose misy voa reo. Ma rose ko nivadiko tany fady na aza mitsamantsamagna am taninay tô o. Ko za boko izy ko tany fady za tsy mandeha fa mandeha am tany sisisisiny le tany tsy fady fô hitifirako voa reo. Aô mandehana am sisisisiny fô basena fa tany fady aminay tô mila mitandrigny tsara e. Ah izy ko am dogno be reo reo fady? Ya hitanà misy Ambanin'izy ka misy vody madiro zay mifehy lamba mena fady eh fady tsigny. Ah koa dikan'izany basy za handeha hilany agnavaratra tanagna atoy ataoko karaha misimisy alalan-draha koa haiko tsara be fa mety misy koera misy ankomba regny misy vorovorogno gedageda e izy koa fa raha mbala matin'ny flèche raha tifiriky Ke ho za ndraiky anah moa tsy mahay mamandriky lambo. Hoo! I kapoakako koa io, tegna kapoakako koa io fa le olagna eto tsisy câble satria aby karaha mafingovo, izy koa tady fa mahitony. Ah, ma are tsika basy hikarakara câble an'izany e fa za tô tia hihinagna lambo. Ary za anie vadiko ambany Antsirabekiny e, zay toko mandeha mitifitry, mahazo maro anie za, afa afaka mivadika antsika vola koa, agny anie zavatra misy sao de tsy hainao fogna e. Ataovy sérieux. Oa! Tsy hainà marigny mikasiky zato. Anà moa tsy meo ela zany. Fa na zany ndraiky anà aza mipoerapoera magnanjany edy fa tsy tiako ndao aminjay anà fa za fa ty hihina. Za tsy poerapoera fa ameza gony zaha indesako vorogno avy akagny. Ke gony zany aminà ndeha ho fenonà ovy agny tsy araiky fô ho azonà. Ah! Pah! Izy koa misy tomoindry dimy diany na enigny tsy maintsy azoko aby jiaby. Mba nahatsara zay zany. Zany! Gony? Ia, andesigny basy gony tô izahavako na mafy zany. Ia, zay edy e, za fa izy fô karakaraha raha akeo e. Ia, sady. Sakafo fanerany mafana fa za avy agny minday kabaka. Ia, sady zahi hahandro vary lesy TV kabaka fô loky anah kofa avy. Ia, ok. Ma! Sa manankory lalahy igny izahavagna foakanazy baka. Ô izy mahafeno gony araiky amin'ny vôrogno fô. Mahazavagna mafy eky jalinay tô Zagnahary e mbô mpiao eky zaheo e. Ody ato zoky e. Ma! Azovy koa za. Ah, mandroso ngiahy anah, mandroso. Akory ato ô. Ehe, ato fô ngiahy e, milamigny mivadiagna. Akory lalahy vao. Lalahy vao normal. Mbô mahazo kabaka. Oasy kabaka raha hontonianah, ma misy zavave izy mitotro rô. Mbô firy kapoaka eky ngia vary andrahoina ary izy ino rô mahalany hanigny e. Anady ngia tsy tiako edy raha koragnina zany anah kofa andeha hagnaragnaratsy zigny heky aminazy e mipodia analagny ngia fa za tsy mila raha magnanjany e. Are rô ndraiky magneva hely. Oa tsy magneva hely fa magneva be avy eo koa anah anda miboaka kofa hagnaratsiratsy zahay fa tsy tiako raha magnanjany oa anah rô mpiakatra zaho e. Tsy zany baka zy fa za boka mbô tinagna hely vorogno alainy ragnaha halako baka kabokanay ka fa tsy vakigny fa hena papa tsy vakigny fô isan'andro za rô hijanogno hely e. Asa antegna midokagna aty ela be tô tsy mety nahazo raha mbola papango araiky tô fô nahazo asa ary tô amin'io tsy raha haiko amin'io na mety hohanigna na tsy mety hohanigna antegna nahazo fô. Ah! Ndry azo hodikodiny amin'ireny koa. Asa, ary zazavatra karaha maregny olo mitifitra zany. Ologno ma zany? Ah! Akory e! Ologno e! Ah! Karakôry? Ah, eh, nanakôry? Aza mamono eh, ah, mitifitra hely nanakôry? Asa mety tifirina amin'ireto? Asa, ary ana zany karaha olo tsy ary hitako. Raha olo avy aiza manao tô? Ya, tegna somary vavahiny fa nefa ndreky efa nandalo tamin'ny chef secteur tampe tany tantanagna ta. Manambady akaza ahitana zeo magnano dialoko. Ah, zany? Ary ana zany isaoran'olo mahay mitifitry karaha fa maromaro madimady hazonao ndry. Ah, izy tô ndreky no tegna talenta avy taminay avy tagny raha to e. Izy koa tifiriko itondroko raha tô raha fa mahavoa edy. Ara ino moa vorogno aminay? Karaha vorogno mety be. Ah, tô tô papango izy tô mbô kapoka hely matsagna. I dôko de volom-borogno e. Ah, izy boka zay io nagnamboatra tsiriky niany igny mbô natako essai hely ny tagnaty ala tao aloha ke tô raha nazoko tao igny asa manjary hoanigny edy izy tô akagny. Eh zany tsy de haiko fa za ndreky fa nahazo tomoin-drefatra. Ke za mô tsy mbô mbô afaka amena hely araiky nakahy tokony rô tena tsy ampy. Ah za ndraiky manafo, ia afaka amezako anao e, na zany na tsy zany araiky fa azoko amezagna anao e, satria hoe raha fôzako zay boka efa mandigny raha tô koa, tsy maintsy amezagna araiky zareo sasan'izay avidy. Ia eh tsy magnino ndraiky zany izy kô isaoragna edy anazy mbô nagnome hely satria ninakahy tô boka tsy hay izy tô asa manjary hoanigny raha tô ihany asa tsy manjary antegna io nahazo fô ary zay io tifitry ndraiky balan'ny tsirikinakahy refa very aby jiaby tsisy bala eky zazy. Ah ia eh tô tô izy. Ah ia Izy tô ndreky rô voa tamin'ny lôhany rôtirôty lôhany izy tô sao de natinagna lôhany izy tô fa tsy mety hoanigny lôhany e satria fa potiky ny bala. Eh tsy problème raha fa tonga de fa andeha tô no jet tô fa pareo edy. Ah. Ah justement hoe antsika io boka tsy de fankahetsika io olo fankahita teto mbô agnarako zany Stefano e. Ah zany? Ah ah. Faly mahafantatra zalahy. Agnarako ndraiky Welezy. Ah. Welezy avy agny Antsamantsavana. Ah. Mitady vôla programme fô nefa tojo raha andalagna hehe nantotry e. Zany. Tegna mety ho tamagna aminare eto za tô fô miankigny fiarahamonigny fô. Surtout zay mety hahazo namagna anao azoko antoky fô za mahay ho tamagna fô. Ia eh tsara edy fankahay ô. Ke anah ndraiky moa tegna tegna mpiasa resaka raha agnaty ala tô. Ah tena zay hitanah io raha fa tô feky velon-tegnanakahy e. Zay te zay raha tena afa midoko atô fô moa tsy ary miakatra amy tanàgna io akany. Ah zany? Ah ah. Aratsika zany tojo ndraiky manigny zany e. Satria samby azo lazaigny mahay raha mikasika agnaty ala. Zay hitanao tegna mbô kapoaka koa resaka raha tô. Surtout resaka tifitifitry tô. Ah namako namako vady aman-janaka zao mbola taminay tagny. Anah ka tsy misy resaka taditadin-draha regny, tady vy regny edy e le mahatagna lambo regny. Zany rô tegna karaha raha tsisy aminakahy akao e, satria bôka lambo raha farany raha atahôrako izy, io kony rô tegna tsy haiko mintsy mamandriky raha io zany, tsy de vakiako lôha loatra izy io fa resaka tsiriky fô ninakahy. Ke le raha boka rô haiko magnano raha zany e, ah raha mbana tsy raha beky ny vôla geda raha e, satria izy koa mahazo atsena hehe mampidimampolo trokiny izy koa raiky mba raiky gedageda tsara bekiny ah 3000 tadiny raiky honteno zay efa azo vôla gony raiky koa rô zany na tsy miasa atsika izy koa tegna atsika vogno hivelogno marigny amin'ny resaka fahaizagna tô atsika tokony mamory fitaovagna resaka volagniko taminah te tadin-draha avekeo tsirikinahy mila amboarigny tsara bekiny flèche-nakà koa ata araka ny tokony ho izy aminjay atsika mihaza fô atantsika mamatsy kabakolo an-tanàgna ao aka. Ah dikan'izany basy anah zany mahay mamandriky lambo zany anah io. Mahay za tegna kapokako izy tsisy raha tokony atahorana fa izy koa fatako agnatin'ny ala agnaty ala agnaty ala zany amy tany fandianana tsy maintsy mahavoa fô. Bon atsika rô hody fa andro io tena mahay matsagna e satria mbola andeha hiketriky ke. Ke manakory amy programme maraigny anah mivôgno sa misy raha ata? Zany vogno fô amizany e fa anah fô tsy haiko. Ah zany pare lava e satria raha tô tavirin-tegnany e anah izy koa fa pare maraigny mandalo avy amin'ny rakoto aka ao angalana zah satria igny boka rafôzako. Izy io mô anah mo izy manambady zanaka rakoto aka rô? Ia, Liana igny le madaminahy aminazy nanaovako dialogue reo amy tragno varabaritra reo ah ouais tegna raharaha e. Ah ia, agny ndraiky haiky akagny izy kô kiaka maregny mety mandalo aminah akagny basy zah. Ao zah ndraiky sarotin-draha man rakoto igny sao de andreraka zah baka amy farany. Ehe io tsy sarotin-draha izy kô hainao magnaja zare anah mety tsy voaraha edy anah. Ah aiza ndraiky aloha tegna vogno tamby toeragna ndraiky zah fô fa tsy haiko hay sa anakôry le fandraisandre zah izy kô handreraka ahy baka ingiako. Ary mankôry papango tô mô tsy mba andesina akagny amezanao rafôzagnanao akagny tsô mbô laniny. Ah pa pa anarô anarô hamonjy zah ndraiky rafôzako e, hena raha magnino tsy mety hoanigny edy or raha aterigny amy rafôzany angala baraka baka zany rô tsy mety. Ary izy tô rô kô tsy ndesina basy tegna ariako e. Tsy haiko fa za tegna tsy angala io fa le tomoindre aminahy telo reto fogna andesiko, araiky amezako madamo, araiky amezako rafôzako, araiky amizay vidy vagnana pétrole ndraiky sirasira madiniky. Ody ato papa sy mama. Ody. Voilà. Mandroso. Ma ambarako fa tsisy olony ko nefa tsy kimpodiko nja teo e. Wa zay mbola sôry nagnano raha tan-dakozia ta mandroso ana. Ia handroso edy kony e. Sady anao zay elaela tsy nandalondalo mihitsy anao zay Liana. Akory anao akagny tsy mijaly? Ehe tsy mijaly papa milaminy tsara vadiagnanay ka. Ary ino moto vorogno ndesina ato e? Raha diako ndeha agnatriky izy tô mama tomendriny tifiriny ravinantonata rozy tô ndeha terike aminao ato. Ary manifitra mihitsy zany ravinanto agny raha azoko tsara. Ma mety manifitra matoa izy nahazo reto papa manifitra e. Nahazo telo abuska. Telo lastiky? Ia. Fa na zany na tsy zany tokony rano mitady asa foana izy fa hivelogno amin'ny fiazagna raha magnanjany foagna izy jusqu'à friagna. Ary ndraindraiky tsy mahazo de ino amizay raha hohaninare ka. Ia izy ndraiky kony papa tsy maintsy volagniko hoe mitadiava asa anao e. Fa aloka izy hahita asa tsy maintsy magnano io fô balôka. Eh misaotra misaotra anandriky amin'ny raha tô fa tô niany ô ta tsara loky tô niany e. Oa nahazo tomoendry moa zigny tanga. Ia nahazo na tsy nahadigny nefa na amin'inona hoe hiambigny tomendriny tifiriny ragnao zena nefa na tsy nahambigny. Fa haiko baka izy tsy maintsy agnatitry amy papa fô zany raha nandehanako no. Ah izy baka ia ataovy tsara karakara ataovy tsara loky. Ho azy litandasaka fanerany mafana haiko pôho tomoendriny tsy kakao. Mbô haiko mikopiko io mama io kony tsary hitako e. Volo ny alagna ave zah magnano azy. Eh za kony gaga na ikopiko io tsy haina na rô tsy avandy. Ia are ndraso malôha za ndeha melogno môtro. Ia za andalo papa sy mama fa igny fô raha diako igny ndeha agnatriky izy fa izy zay ka tsy ahirigna tsy mihina. Ia misaotra nandalo mandalova mazagna fa toko ty hitana fogna e. Oa re mama ty hita za tsy mbô andeha aminay akagny. Raharaha kony asa tô e tokony efa tsy tagna havagna ke fa tsy avy tagna mamanga havagna. Ke reny moaly mo mama nagnetsa? Ia. Tokony tsary miala an-tanimbary agny fô fa harivariva fôko mody. Oa koa fa magnetsa re maregny mbô magnantsôva za fa za tokako ny mangingeny raha vinantonare mandeha mandrivotro vôrogno za zay raiky fô ka tsy mbô ntsôvinare hely aby andeha hagnetsa. Aa sady anao tokony mandeha mihitsy satria mba amizay anao mahazo anjara vary rehefa matoa vary eo satria anao mila miasa fa tsy mipetraka fogna mandray ny matoa anao manjary tsy mety mandinika be zay amle izy. Oa ke za zany papa tsy amegny izy koa tsy nagnano moa. Ah ka mila miasa anao, tegna marigny zany. Hum ia mandalo zaho eh. Ia ndao, ndao vonjeo tokantranonao fa. Aiza avy aminao agny ino. Hagnino agny koa? Olo manambady igny fa tsy mila mandehandeha akagny. Nifitaly azy baka papa tana volon'azy maigny be igny. Ehe, rehefa te hitaly izy hainy mandeha aty. Any mikorokoragna akagny amizay na avy eo tsy hay hoe ino ro korokoragna ifanaovanareo roe agny. Ndako bohako tomoendrigny e. Ia maman. Ô Zilda ô! Ô! Sakafo sokafo dy valan'amboa ao. Ya, andraso malôha. Ah! Esy! Ah, niany! Oa! Ah, zalahy, manahiragna za maneso sombre eto i. Eh, tô! Oa, zalahy. Sokafo malakilaky igny ihany magna mamarantika tany hafa agnombe reto niany e. Za mamalagna azy. Ah, ary anady mahefa edy e. Tsy bonheur loatra le biriny zany ze mbola vao quatre heures efa mody. Zay kony mbola nifagnady aminazy io raha nagnino loatra. Izay ty rombaka hisombasomba baoly miaraka amin'ny tovolahy rey fo izay. Izy niany mahazo ny raha aminà tsara izy niany. Raha nagnakory mahongotry le joby rô? Ah, zio tao. Izy nifalifalaniko tsy nagnaiky fangoko takalagna baka izy ta. Anareo samy magnano raha magnano io fa anao hamono omby faragnanà io eh! Ary magnino manano ody bonheur be io rô? Eh, izy ndraiky tsy de zegny loatra fa zay hiveriko mbola misy match le tany arô sy maboly hely satria za zay tonga tegna efa deuxième mi-temps karaha fa tara zegny za tegna nody bonibonera hely eky niany. Hay! Dia anao am tanagna aty le biriny andeha hagnano tsy magnaja fa tsy andeha soma baoly. Anao tsy raha joueur any France na joueur any Brésil ke afarigny manokagna andeha soma zany. Mivolagna anao refa tsy havita hagnano tsy magnaja tsony isy hisoloanay olo hafa. Eh, za ndraiky tsy za ndraiky mahefa. Riziko niany fogna za maregny fa tsy hagnano magnantô eky. Aa! Ndao vilaninao vilany avy nandokisanao tero amin'ny Gilda ka fa ao izy manasa vilaninao io. Ia! Oa Gilda ô! Zahy voahiraka papanao e! Andeha hagnino? Eh! Reto vilagny reto sasa. Pona mora alefaka iny raha tsy ndesana charbon raha mahintigny azy moitre zao tavandraina hanasa re. Avy eo mbola misy kilotinakahy raiky tatika mbola hagnakay zahirina zegny. Zany mbola hirika papako koa moa? Ia! Zahiro. Papako tsy atika andeha hagnirika kilotina tatika andizeriko zany e. Oa, ataovy kony izy zegny e. Andraso anontaniako papako tsao na i mavandy fogna. Eh, aza antoniagna azy eky baka mbô fa zahiry fôka izy io. Ary ela tsy mahay ho ifagnarahagna e. Niany fogna e magnaraka za tsy ahefa. Ah, manova mbô mahay fô ndraiky na magnaraka de na raha amboariky. Feno tenao. Ke karakory izy ty Fanoro? Leranao mody fa andro fa matsantsagna e, mbola madame Nakaze mandigny fogna amy kabaka andesiko avy eto. Wala olo nagnino ma tsika niany izy ko tsy mody hely mahatsagna rô. Satria boka fandriky ny tantsika akany ihany izy ko mahavoaka e. Avy aminjay helahela tsika tsy miboaka izy ko voa tsy loaka agny magnankory. Ke aiza moa nandreky nahita fandriky lambo mahavoa mahatsagna rô? Io tsy maintsy haly fa zare miboaka zay voa zirô. Oh laolo, aminay atoko rô tsisy olo mpamandriky izy io e. Izy niany ndraindray o misy olo mandehandeha agnaty ala tô akagny izy ko hitandre izy mety hindesin'olo. Dikan'izany antsika tokony tsy mody niany fa hiambigny izy io arô fô. Tsy ndraiky ampanahiragna zah ndraiky madame Onah rô ke satria aby karô tsary natako mandeha magnanjany mandeha tsy mivôlagna oe izy mieritreritra sao de voa raha hafa atao izy manjary miasa lôha izy ao zah ndraiky mba ino ko raha hoantsika atô ataonay tsisy katakata masaka tsisy ino hanakôry eky. Wah! Za an tsy problème, re vivinazonareo tonga de ataontsika reo, ndesintsika roa amin'ny tragno hely fijoagnako reo, aka fa misy vilagny akao miaraka amin'ny vary fotsy, za fa ndeha vary fotsy avy tagny, tonga de motro fô rihitiny. Voala hono e! Ah! Mba mety zany! Efa mandeha kontikontinaka amin'ny vivina azoko reto satria aho efa ato vary fotsy, efa ato ny pile radio, efa akato raha madinidinika, ke ialahy mieritreritra niky hohanigny raha reto? Izy ko hohanigny amy izy tô rô araiky fô fa izy ko sasany io ah tsy hohanigny fô avidiko e! Satria madame-nahy zay fa commence tsisy vôla an-tragno aka. Ya, tsy problème ndraiky baka zany, izy koa fa misy rô tsika pare fô, izy koa zany ndraiky mahatagnanao tsy hody basy, atsika basy andeha amy tragno rô e. Ya, fa izy zany e, i farafitara rô quatre heures tsika mody e, kô tsy mba tsy mahavoa amizany, za tô tsy tagnana hody fa madame-nakah miasa lôha amizay za tegna fa marako anaty raha zany. Ao, aleo basy atsika e. K'izy moa ohatra mahavoa azy io akagny moa regny aketo izy migoaiky. Io regnitsika fogna satria o raha io ao mafy feony izy koaako zero agny tonga de fa regnitsika tsika fa tonga de magnagny e. De direct tolomigny amizay zany? Ya tonga de tolomigny. Ke izy io moa izy ve azontsika moa indesintsika an-tanàgna akagny sa ataontsika atao fo? Ouii! Izy io ko raha geda lambo e, anao moa tsy nahita izy velo? Eh, za ko rô tsary nahita io e. Ka tegna re fo hitanao fa tsary mahita vatana ena. Tegna izy io fô miaraka amin'ny dian-kongotrinazy amin'iregny amin'ny tany regny. Io ko rô mitady na kisoa maventy be amin'ny mahitinà mahita za fa za koa aby misy olo mitarimy kisoa zay o, ka karaha regny le fary geda aminazy le ka geda be le akao. Ao, izy kô izy kô araka ny plan nakà ndraiky rô izy kô mahazo antsika, ny nakà rô tsika ataony kôtô fogna e. Avidy hum avidy io rô tsy lany nahaty izy io fa tsy lanintsika io tsy maintsy doragna raha io tapatapahagna lanjaigny amizay avidy an-tanàgna agny. Bon, aketo rô tragnonakahy e, anà tonga de mitsotso môtro rô hono zaho hagnahaka vary tô hono. Ya, pare zany. Ah mbô misy hafa akato rô? Kakagna amin'ny raki-bilagny fogna. Ah, pare zany. Ah, sarotro voloagno rô môtro toy eh! Aiza mahatoky mety mbola magnotro malakilaky rô? Re misy paipaika maigny madiniky reo, reo alay antso andiretanao azy. Ah, mba angala aleko agnabonabo tanety rô zaho satria rô tegna maiky. Regninà moa zany rô? Ino? Raha mibaiko be zany, sao de mahavoa raha zany e? Oa zalahy. Ia. Za nde anjaso tarinesako ndraiky. Zany izy, zany. Ary tena mar- allo rô tsika e, malaky anà. Mekimeky, ialahy sofiko, ialahy raha oe. Ia malaky e. Oy, ary tena nahazo rô fotoan-dreo e. Oy, ary zany le tena le olona le jalahaby regny miboaka aby vanginy regny. Eh, tegna nahagaga za ko ny mama raha natandra vinantona regny tsy nody handro amin'ny fa 3 heures mbola tsy nody fogna. Ereto ninao tsy efa ira volanky olo tsary hitanao tsary koragna taminao efa namianao fitiavana za aloha sady tsy vitan'ny jaloko ngia igny no mbola anao mandeha mangala vary fotsy aty koa. Fa haiky edy zany ndraiky koragniny papa ty. Avy edy raha atanao e, izy zany mbola misy raha nahataraiky azy fô akagny matoa izy tsy nody zany, hainy fô mody ekezy koa fa lera lera fody ihany. Isan'andro izy mody mantsagna, marigny sa tsy marigny zany malôha? Ia marigny. Ao, matoa izy tsy nody niany, mety nisy tovovavy hafa koa hitany akagny. Avenao endriky raha tsy andohana. Dikan'izany mba asiana tarataraiky avy agny mody dônko mandeha vaiavy zany tsy zany? Hafa bôko, antsika nefa niteraka e, ndreo mbola vao vetivety kely, mety misy tsaratsara ny zanaka antsika akagny, de natamagna azy. Ih tsisy raha magnanjany eh koa anazy misy aloha amin'ny raha magnanjany edy lianina e eh heno fô mody ekevy izy koa ho avy oa. Hum ia, eboka mahita azy koa parpitsifôra ny andro niany tô. Izy donc avy raha zany mety vorogny gony araiky eky ndesiny avy agny fa tsy nodina tsagna nge. Hum za nge zankilikily fahinakeo e. Afahinagna vorogny koa niany e. Ia vorogny tifiriny vadinabaka izany mampinehineha anakeo i. Ode, ode. Ma zany izy feony zany. Tampandrosoana re zaza tahita izahavagna fihetseham-pony hely baka. Mandroso, mandroso. Eto eto fogna e, e moa mety mbilagna raha tao e, traonay ka migadra na idira agnaty tragno tsisy e, na matagna tô feky za. Ambinjao manaty tagnaty ala hitanà io e, tsy gadra na iragna. Ah, ragnana tsy magnano asa maloto, asa madio fô tany. Ary tô ragnao tsy henan'omby fa henan-dambo, lambo dirigny fa tsy lambo an-tanàgna koa. Voafandriky izy tô e, ka voatery tsy maintsy nikipôhigny lanjaigny ndesigny ndeha hividy. Andraso basy izy antsôvika e. Ke zokinà moa ka. Ehe izy tsy ekeo e. Oa, raha losogno e zalahy. Uhum, mamako ndraiky papako fô ka. Na papako zay tsy lôsy mizaha varinay kagny. Tsy mandranto zokinah igny rô. Na na tsy nody na tsagna. Ke hitinah baka fananiragna zah e. Na za milaza zah henandraha e. Izy baka tsy mahay zany ragna. Ke lehilahy ne tsy kinià fa tô dia mitombon-dalagna e. Ary zah avy tany tsy nandehandeha foagna fa ndeha raha. Oa zalah. Ataoko aketo toy avelako agnabony legno eto e. Ya, tsy magnino. Aiza sy ny tena andeha aiza? Izy ambadiky tragno aka. Ino moa raha ndesiny izy ka? Lambo. Ndana mandeha amin'ny vadinao zany fa efa tonga ao izy e. Ya. Aragna ô. Ô. Misy rano ampango hely? Ya misy. Amaiza hely fa tegna atoko ny tegna tianao sady tia giaka e. Ya. Izy koa mety ataovy ampango maromaro agnatin'ny kaopy edy e, za ta hitanerim-bapa edy e. Ya ô, aa. Ino juste igny? Ranampango ataovy maromaro ampango agnatiny. Ehe zahay hody fô aminay akagny misy hanigny. Ary ampangonay akana leda tsara e. Uhum, sady zika tsy tia hanigny maleda zany. Ary nda mody e. Tsy hiraka ao aby anao niany fa fatsoko tefantsôfigny. Ah, ana tô mo madame raha tato fô. Magnino moa na magnano raha magnandeha magnano raha mampikoaky kibo raha be magnano tô e. Uhum, nampagnigny za boka rô raha tanao e, zigny te lôhanay raiky fogna. Oh. Hoe za aza ambara kô kô havekeo izy. Kila zay ka moa tsy falifaly mahita za minday minday kabaka sady minday vôla tô. Kabaka ino moa ndesinaka? Za avy akao amin'ny Marilyn akao. Ma? Ino moa reto e? Henan-dambodia le tegna masiro regny. Izy reto ndreky hono mama tsy patsika e. Eh, raha fa voadotroka eto raha matsipatsiky na ino ake. Ia, voadotro boka sy tondre fa mbola mamatsipatsiky vao tsy mbo hitana reto. Ataovy sary tsy hita fô zita e, zy raha lafo. Oa. Ary hoatrino moa tadiny zy eto? 3000. Vôla koa ty babe e. Ah, tompoko fa henako ne. Tsy maintsy traiko koa vôla amto satria azy tondreo tsy traiko izy tondako ny zaregny roa zay ndriky namako samy managna 30 tady. Ya konte 30 tady any amin'ny 3000 fa agny agny zany madamo. Ah fa lavidavitra zany efa vitantsika raha maro. Ya. Ary za tonga de handririo amin'ny namako regny jiaby e, ameky aby. Ya tsy magnino zany fa ameza za lakile io e, lakile ameza za avekeo tanteraka izy tô atantsika kaboka antragno ka sady magnatonotono za ataoko rô koa. Ya sady ka zay fa misy hanigny agnaty sopiera ka mihinana za kony rô tsy nahalany hanigny niasa lôha na tsy havigny e. Ah ya, izy zany edy e, fa izy ok zany fa za fa izy e. Ok basy va. Aza amezan'olo trosa zany. Wa fa haiky na tsika fô krizy ke zany de omeo olo trosa. Tsy mahay trosa ke izy kofa tsisy vôla aza amezagna. Lendene takaboka fô toy zay ta trosa Atao zany. masikitagna ôhatra hoe tsisy mpivanga raha e. Zay. Hitanà hatiny io? Ia. Amezay ry papa ka haty izy io fô tegna mety ho an'le tsara zany. Ma marigny koa ne na zare mbola tokony amegny tadiny araiky koa. Oh ahahahaha tsy mety. Hum havedenao e. Hatiny mahampy zareo. Zay ne olo telo an-tragno fogna e. Oa vôla ike anagna ry vôla. Ah ia basy. Zany e. Efa Ia. nagnome antsika zany fa zay tsy sarotiny amina magnanjany satria haty izy boka mitovy tadiny araiky am'izy fô. Ary geda hatiny izy tô tô Ary- tambola nirasegny roa. Ehe ngiahy namako tsy tsy nangala satria izy zany fady raha agnaty kibony izy. Le nofinofiny fô nalainy. Mageda rô izy tô e amegny zareo aby jiaby tô. Ia. Zegny edy e za fa izy madamo edy e. Ia ia ok. Akory Stéphanie. Karakory? Ke manako programme antsika laolo antsika zay tegna andeha tampitety be rô. Aa, agny arakaraka ny plan-nahy eky e, satria agny metimety tena misy vorogno agny. Ke zany madame nivolagna izy taminah fa fady zany arô e, fady moa zany arô anah tompo tanàndriko nivolagna teo eh zany tsy fady izy anah fô mety andehanana fô agnaty ala arô. Eh, koa eh moa fady ke, za tô olo miaigna agnaty ala ato matetiky matetitetiky mandeha amy sisiny izy tsy ary misy raha ke. Ary antsika rô izy koa andeha arô, antsika rô anda- andalo amy tany mba rafozako ato e, satria araka ny volagniny misy katakata masy zany akato amy tragnonazy arô. Ah, dikan'izany boka raha azoko tsara zany volagninao antsika mbo amin'ny tanimbarin'ny rafozagnao amina ty ala ambany be ka ambany akatsy any. Zay, le misy ala katakata be io, satria araka nambany misy tragnotragno zany akao izy misy katakata masika izy amizay izy ao andehananareo izy fa ataonareo vatsivatsy andalana anareo izy ko ndihaza satria o tegna tena fozako marina raha atako io mahazo kaboka be magnano io. Ao, tsy problème basy zany, dikan'izany amboary basy armantsika jiaby e. Ia, za ko rô tegna nahazo point. Tegna tsy tia rafozako mihitsy miala ambany lavitry za. Tiagna karaha zaza he, tsy haiko raha volagniko e. Nanjary love aminahy koa, tegna marigny. Ke ke mbô otrino mô lafona tamin'ny lambo eo 30 tadiny igny nomaly rô. Oh, ana ma tsy mahay mikaonty rô. 30 tady mandeha mitirivy otrino na miana mieritreritra. Sa na tsy nianatra? Ah, zany ko rô raha tsary nodiavinay tô e. Ndeha tô ko fa tô mbô fa tagnaty ala edy misy zahay tô. Tsary nandeha tsary nahay nandeha école. Zany? Ah bebe ô, na na madama anao tsy hivanga i kidoro éponge tamizigny ke. Zany. Satria baka zay ka kidoro pamba fogna, voa raha hely azy tô vorivory hely e, na mandeha amy magnaraka mahazo voa raha karaha tô koa direct mivanga kidoro éponge antsika. Fa izy ndreky aloha mba navory ka le vôla e mizaha ny tohiny fa antsika zany tô ko mandeha mitifitra arô mahazo vôrogno maromaro, ah lafo fô fa ivanga kidoro zay efa efa commence reraka zah amin'ny hazohazo sery amin'ny mandeha amy kidoro pamba io aka. Ah ny nakahy kôrô nomaly efatra tadiny tena nazoako vôla fa sisan'izay sasany na tany zare trosatrosa be am-tanàgna maro tsy manjary laolôlo am-tanàgna io mba mbola tsisy nagnome vôla zare. Zany Aa za 20 tadiny zeo nataoko vilagny araiky feky e za tsy nahefa. Zany rô maty matin'ny fahazaragna bôka ery zany mahita hoe anahy io de avelandreo ay karakara ty lany le trosa fô le ve le vita moramora bôka fangalagna azy na zany na tsy zany na tokony sarotiny amizany fa na tokony tsy eky fa hena fiainagna fa sarotry tsy mety ny girigren'olo amizay tegna marigny zany. Aa atakory e antegna olo hely am tanàgna io a tsy afaka hagnino loatra zany edy mahatonga antegna zeo midôkidôko agnaty ala tô satria o antegna tsy de mahazo raha be firy loatra amin'ny am'zo mipetraka arô. Tonga rô nay tonga an-tanimbahintsika ha irô anà mahay nama le tsy mahazara raha fazana. Moa izy zay rô mbola tsy ary nandalo amy masonakahy e. Izy rô izy rô izy rasta be rô. Eh! Ary mbô zovy avy miaraka aminazy rô? Io ragnako i, ragnako zandrin'i madamo anà. Oa zalahy, ary areo kao hum maro misaoma marikidrikitry e. Ary tsy ndeha nitognonà rô. Eh eh, sady ragnako le somary malegnilegny zah izy io fa nefa tsy hitako tsy hitako raha mahakivy zah, zokiny tia zah fô tiaviko fa zah tsy mijery azy. Oa, ary tsy ragnahy avy igny? Oa, ka ino ma tokony hampivony anao amin'izy zegny? Ambaranay ry papa baka tsika kô hitany. Oa, zegny moa dognako. Na za zy anjara hombinakazo koa mitagno tô, efa eo de hangalako anatako moletriky, mbola ino koa tokony asana aloha amizegny? Zany moa tegna marigny? Oa, za baka afa ela nitiavako anà, ke atako akory tsy hangalana? Anà io ndraiky mbô tia za tsara be. Eh eh, za koa nalaigny anao, efa nialako hatrizay zay raha taminareo ty trasa tsy hakan'ny papanà tegna fa tsy digniky fitiavako anà dônko kay. Akôry e! Iza? Akôry ragna ô! Oa, saiky nagnano sary tsy naharegny aby zalahy fa nihaikihaiky antegna sy nahoagna. Oa zalahy. Ke akôry Lebily? Eh eh, ato e matototro mikoragna. Ananjy magnagny edy rô, falagnona rô le mavo be rô. Ah, za matahotra amin'ny zalahy be magnano io e. Zay ve ke ho rombony ake rô? Oa! Oa zalahy. Ary ino moa ragnana tonga nare nandalo ataoko oa? Za hi baka nirahin'ny papa angala katakata masaka agnatin'ny tragno rô zany satria andeha lavitry be zahay io ndeha hitifitry amindreo amin'ny tanety be rô. Katakata, ah ko katakata edy niany tsy laninao izy agnatin'ny tragno. Izy io aka tegna agnaty gony be izy mitakotro milolo. Akana magnombognombo aka fa masaka izy ao e, fa avy tady zahay zay io voky e. Bon, ary izy kô magnanjany rô tohizansika dia fa antsika ndeha hamonjimonjy katakata zany e. Ya, sady zany tsisy avagna be fa direct andeha alaintsika raha zany fa sao de taraiky be tsika akagny satria mety ho elaela tsika akagny mba sarotra tsy raha be tsika amizany. Ah manafo, ke laolo io zany magnodigny marigny marigny ke zanaka rafozako ivagnoy ingahy ko ha tsy matahodraha ingahy toy, zany ka chef-na ahodikodiny tsy midogna fakasa marigny. Ah za ko rô niaiky amin'ny tsy magnajany rafozagna io, igny izy koa hainy rafozagna raha magnano igny zeky e, asa mbô ino ko raha azo azy igny. Igny ko ne avy aminao bolagna ratsy be zay oe, tegna igny ny atao hoe jaloko ny tarimemboa. Oy! Za ko inga tegna natahotra aloha e, tegna marigny. Maro voadon'ny kakazo akato mifehifehy lamba. Misy lamba mena, misy lamba fotsy, isan-karazany. Tsy handreraka antsika marigny raha tô rô. Hafanà fô tokony ahaka tô fô za tô vahiny am tanàgna tô e. Ino ma laolo raha mampatahotro anah? Aty ala be afa firy moa aty ala nitifôrantsika zay? Atsika tsy raha vosambatsika nitsofotro aty ala ke! Any atsika nitsofotro akato ano anao matahotro. E tsisy raha tokony hampatahotro zany fa raha diantsika fogna ata. Ke tsika anie nitsofotsofotro agnaty ala e! Fa le toerana niainantsika mba tsy nisy raha nagnano baka. Ary za madamiko nilaza fa fady mihitsy za mitsofotsofotro akato surtout mangala vorogno akato. Ary atsika ze agnatin'ny hagnano raha zany. Fa za aloha tsy de raha be ndreky fa sady za ndreky tsy de midôgno zany fa miankigny avy aminahy fogna. Raha raha atako tô izy koa fa atako ata aleo de ata fa za tsisy magnirera zany. Maty araiky fogna. Zay. Ah! Ih laolo tsisy raha tokony hampamono antsika zany antsika mitsofotro akato. Firy tagno laolo niaignako tagnaty ala zay ke zah tsy ary natoky e. Niany antsika hitsofotro aketo ke hifoaty. Ary aloha Zah de fô zah. Ary aloha edy e, izy koa zany fa za aza misy raha volagniny. Ao, ary igny basy misy koera geda be igny tonga de tifiro e, anah mahay mitifitra. Leo mangoaiko azy. Zay! Zegny tsara bekony. Tôhiny! Angosina ba. Asina ba. Ahiko le tena tsy very e, avoagna masony. Mifontraka aby masony ndreo e. Moi, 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 maty zaho e. Oh, oh, ah. Oi e! Oi! Roa, rarana koa roa. Eh, eh, anareo ngiako e. Misy ino? Eh, eh, mbola hoe anao. Roa, sary. Izy zay karazana ambany mikoragna raha tsy manjary ty ke izy fa izy nefa aloha ka tsy manjary. Oy, ary ino marigny ka misy raha fotsy be io. Mo, mo, mo. Oy. I, oh, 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 Stefano! Oh! Avia zaho maty ay! Oay! Ah! Anazy aza milefy eky baka fa anazy efa tsy afaka mivototro mandeha amin'ny magnaraka namana io satria aho efa ela nahitako anah io satria aho anah mamonomono raha akato nefa ndreky anah tsary magnome hasiny za. Eh, ke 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 zy baka aloha za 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 toa ny vahiny e, za vahiny tsy tsy mahay raha fomba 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 fomban-draha eto ke ke zany mahatonga za tsy de misy raha hay ke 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 ino moa i fomba tianao atao anao e? Za tsy te lala raha volagnina zegny. Andeha hamono anah mitsy hampodiako zeky. Ke i komety edy e, na vorogna azonay jiaby eto amezako anah, tsy tiana an? Zaho mpanjakandraha aketo, ke ze tiako omegny azy mahazo azy. Izy ko voavahana fagnotoniagna mety anao aketo, anah manjaka raha jiaby aketo. Fa izy ko tsy voavalina, vonoiko vadinah ambony enah mitsy. Ke oui, ke dikan'izany tsisy raha be eky, tsisy mamalitraisigna fa hamono foana. Manomboka zeo tsisy vorogno hazonao ekeketo. Ameko telo andro tsy zeo anah mamaly fagnontaniagna anakahy to. Ana tegna aza mamono aloha e, tegna lafo vidina fô aza magnano namagna anzany fa tsy manjary, zany mbola tiagna ambony tany toy e, ke ino mo fanontaniagna tianao apetraka aminahy e? Firy taogno ny mpitsabo tagnatin'ny atiala tato? Afaka telo andro aketo am vodin'ny daboka eto anah mamaly fanontaniagna anakahy. Zay fa za andeha e. Eh, ke ozy ke izy moa tsy moramora moramora an'izany ah atao moramora an'izany fa tsy voavaliko le zany eh oy fa loso e maty za eh mboanako raiky valin-draha magnano zany na ora fôziko mety tsy hay zany Poa! Idiran'andro za, maty za eh! Mooi! Mooi! Ah zany atao filazagna-baovao avy an-tanàna fô tegna sao de misy olo mahay fa izy koa aminahy manokagna aloha faty fogna raha andrasagna fô azo antoka zany tsisy olo havaly zany eh! Allez! Hoy za, amboa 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 fa amboa manakôry loatra ty? Allez! Tapahakena ihany aky! Allez! Karaha nenao fô raha! Hoy za, mooi! Mooi! Oay! Oay Stefano! Stefano! Oay! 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 avy anà vadiko. Tena ketraketraka hitanà io e. Ketraketraka nino za katoko ny rofana mana rano mafana amin'ny voloagna vorogno hazona avy agny e. Ke avy amin'izany mihitsy bôka mahaketraketraka za e vadiko. Very. Ino very? Tsisy. Hum, aza misary lefa ke nao e, nisarognandraha avy tagny moa natao. Ke le raha anie tsy kiniako madamo e. Ndrindriny amboa valo za ta. Tsy vitan'izany, mbala nisy raha geda be zay fotsy be zay tavoadigny dabo zay nikoragna taminah. Hafahafa koragnanazy. Akôry, tsy efa nivolagniko enà tsy mahazo mandeha amin'ny tany fady hoy za, mbola nandeha fôna. Ka izy iny tsy avy taminah madamo fa avy tamin'i Stefano ndraha igny e. Zany nahatonga zah nandeha tagny. Risirisika raha izy tompon-tanàgna, zah vahiny, raha raha nivolagniny baka nikehiky satria izy magnano mahay raha jiaby tarô. Ah, ino fiterahany koragnin-dRafotsy be zany? Raha nambarany zah izy tompony agnaty ala ato, ary voalohany alaina isan'andro izy ninahy zah mpanjakan'izy ire. Kenao izy am raha misy fantony apetrako aminazy, koa tsy hainao izy fotoany midôko tagnaty ala tato ela jiaby, anah maty izy. Ary tsy azo vorogno eky enao izy ary vonoiko mboa ny vadinà. Zany koragna ta madama e ratsiratsy-ndraha tsy koragniny. Atsika tô kôfa maty, afa miraha zany edy e. Zany je mô marigny sa naombory efi tagny fô mikapokapoko raha magnano zany. Ke le raha ne za tsy namo ary za tsy gila ko e, ary tegna nahazoan-draha fa tegna avoakan-draha hafahafa be nikoragna taminah. Io koa tsy hainanao, tsy hainao izy na tsy hain'olo aminay an-tanànanay akao izy, fotoagna nipitrahako agnaty ala tô tsy maintsy maty enao izy ary vonoiko koa vadinà. Ary raha izy fa nagnome fotoagna zah afaka telo andro zah mipody akagny mandeha amy tany anaovanay rendez-vous eo am-vodin'i dadabe zany. Izy koa tsy voavaliky efa tsy mipody eky zah dônko madama e, maty ary magnaraka zany koa anà. Ma raharaha lah raha magnano zany e, ino tokony solution aminjany rô? Zah aloha hatreto ndeha agnatogno ery papa reo e, mam papa anah zany sao de mba haihay ndreky koa raha mikasikasika zany fa satria izy mbô olo azo lazaina fa olo geda efa maromaro raha hay. Andeha hanontany razany, ia sintra andreo namana Zany koa tsy efa andro lava kony e, fa zio e, tegna zio kony e. Ndao. Asa nanankory ingahy igny, igny naty fogna igny. Raha fa regniky rivotry tsy mibe igny niboaka avy tagny, za tonga de nilefa. Ambileo agny izy. Ary tsy ary tsy zay ndraiky vadiny igny avy igny. Oa zalahy. Mbola velogno le zalahy igny. Oa zalahy. Karakôry Stefano zalahy? Karakôry rô? Anà zalahy masaiky raha e. Saiky na ingahy nagnambelambela za tagnaty ala tagny. Anà bôka lôha tokony tonga de efa nagnaraka za nilefa igny. Tanàna matoa za nilefa igny afa nahita raha za igny fa na mbola nidôko tarô ndraiky. Ke na bôka tsy nampilaza taminah rô, entagna anah mbola tagny, vôrognonah re bôka tsy avelako salama rô, aiza moa vôrognonah avelako akagny, madamonah fa hainao mila siditsidy mihinagna kabaka masirosiro ke avela akagny, tsy marigny bôka tsy maintsy miaraka aminah fogna, zany nahatonga tsy tafiaraka anah tamizigny. Ke zio moa marigny raha zany ta. Oy marigny moa zay ne zay nitsofotra tagnatin'ny aty ala tao regniky nisy rivotro mafy be zay hitako avy tarô za tonga de efa nilefa e le zalahy mbala nidôko ty fô. Ary zy avy taminah fô natonga avadiky nandeha tagny ary zy fa nivolagniko fa tsy mahazo mandeha tagny mbola anah fô nindeha ho azy igny makamo za neneha anah io ary anah amin'igny nandeha nilefa tsy nanagno azy aby fa niborogno fôgna ary izy tsisy raha hainy momba agnaty ala ka ary io koa anaty tagny anah mba raha nanambelako salama na ty niaraka taminazy koa anah. Oa zalah, za ne tsy namorseho azy nandeha nitsofotro tagny e, fa izy fogna mbô te handeha, dika zany nagnaraka ninazy feky za nandeha tagny, ke ke ino mô raha nikoragnin'izy taro? He, gidragidra, ifoaty laolo za he, zany aloha tegna raha azo koragnina. Raha nagnankôry? Ehe, izy raha no raha novolagniny taminahy tao, izy koa tsy haiko zany fotoagna naviany tagnaty ela be ta, za zany vonono. Mbô ny madamiko agnatin'izany. Zany tegna mampambory aretina azy io. Ndeha agnatin'ny olo geda ndeha ho tanitany mahakasikasika zany sao de mba mahay zany. Oa eh asa moa eh rô tsy mety misy olo mahay zany eh, zany tsisy olo mahavaly zany koa tsy raha mandeha amin'ny moche be arô ho edigny zany edy mahavaly azy. Zany moche karakory koa zany? Arô misy moche be o mipetraka arô antignanana arô hogno amin'ny dady kapeky arô. Dady kapeky? Ya. Zany koa raha zavogna aminay akagny kapiky koa raha mirehitry rony. Mahery dose dônko zany akao. Aa mahery feky zany ako rô tena misaoma varatra fogna e. Zany? Aa. Ah antsika zay direct andeha akagny basy e. Direct andeha agny antsika fô afa commence hiteky lera io. Tegna miteky sao de tratran'ny telo andro sao de mbola misy aody karakaraigny fogna manjary tsy azo raha e manjary hamonjy ahy bonera. Allô. Za kony efa tsy miala aminao kony, aleo tsika zio. Ao, ary aloha basy tsika e. Bon, tonga aketo rô tsika e, akahogno tragnonazy. Zany? Ya. Ke tsy fombafomba atany ke mizoaka fa sa manakory? Ehe, i tsisy fombafomba ta zany fa tonga de mitsifôra aminazy aka foana. Alà ndraiky kiraro. Alàgna kiraro? Ya, kiraro alàgna dôko an-tany. Eh, anà bôka tsy miditra atsy. Ehe, anà fô mitsifôra aka. Ah, ok basy. Ody! Ody! Efa haiko raha diana zafike. Eh, mandroso an-tragno ana. Ia, avy kone, tegna ambory e. Salama aloha ana. Ia, salama za. Fa rô ambony seza rô nde misy lambahoany. Ry refo maloha ana mampifoagna ke. Moa, za ndraiky raha tsy haiko e, mampifoagna zany tegna tsy mandray mampalahelo hongotro anahy e. Ary ana mba tsy mandongo alitry e, kofa tsy mahay mampifoagna zany. Mandongo alitry? Ia. Ia, asiavagna lamba hely edy amin'ny raha be fa sao de marary lohatry anahy e. Ia, tsy magnino ndraiky fa raha dianao io efa haiko zafike e. Zay tanà dady tegna ambory e, ary tegna miangavy anahy fô izy kô tsy voavaha olagna anahy tô maty zah e. Ia, tegna marigny fa tegna tompony aty ala izy nivolagna taminao igny. Fa mitandrema na safovononjigny anao e. Zany? Ia, tompony aty ala izy nivolagna taminao igny. Ah, tsontsiko aloha tegna nitarihiny Stefano tato zah fô satria za mba tsy nilaza olagna anahy nefa nafa nitantara haiko fa mety masigny marigny zany raha haina marigny raha diako. Ino raha tokony atako mba havaholagna anahy zany? Satria baka efa 2 andro lasa zay, 3 andro rô délai namezany zah izy farany. Raha mba tsy voavaha amizany maty zah toy e. Solution amin'izany zafy, anao amaragny mila mandeha vody madiro be ho arô satria tany fangalany zinintsinintsy isaka lera fa izy havy arô amy 12 fa na ndraiky mila havy aloha anazy edy e. Ke zany dady tsy rô nanaovany rendez-vous e, tsy rô tany nanaovany rendez-vous fa avodiny dabo zay. Oa tsy zany baka fa tarignesy baka raha koranky e natao mba tsy mahazo ny raha na niany vao koradaky io e. Oa ehe, aza tazany edy e, aza tazany fa raha diako fa baka tantara fa tohino amy raha tsy mety atako fa aza aza mipetriky magnano zany koa e. Eo za fambory, atana zany koa. Anao ka zambory be magnanio fa raha atao niany hikoragny anao niany hivononzigny e. Tarignesy baka. Arô tany fangalany nintsinintsy de nave mila mandeha arô 10 heures na fa miala an-tragnonare fôtony raha io midio izy mijanogno arô de tana hevitry zany asiana volovolony vorogno haigninazy jiaby anave manganiky amboniny madiro arô eo aminjay boka izy gaga mahita ana ampanganeo anao aminjay o tagnony ipitrahany ta. Zany? Ia zany zéro fa solution velogno e. Raha azo tsara mila zah tonga alohaloha toy zay isany. Ia, natao mbo tsy mahazo ny raha 10 heures na fa miala an-tragnonareo agny. Ke le problème eto re, esa mbola akao edy volony vorognoneo aby regny sao de niroany madame maty eky zah e. Anao zeny da mody mandeha mizaha volony vorogno zany sahy tsisy fô aminareo ka. Mboany volony ino zany, volony trandraka hazo regny taminahy aby. Oa, mila haignina dakitry fô baka fa zata lamba fô de anahy heny. Ah, ia, misaotra basy e, misaotra amizany fa efa tegna hamelogno anao izy kô marigny edy raha zany fa ata zany. Mbola tana tsy marigny fô zany, anday voko radaka be na niany. Oa, azafady e. Ia, za zay direct andeha e, zany direct andeha za, a? Tsy atanao igny niany, tsy hitsambitsambikina amy foagnany vadiny. Oy, aza, aza tazano zaho hitsambokigny. Oy, zay e, za fa andeha fa misaotra amy raha jiaby zany e, ata raha zany. Ah, masina masina raha jiaby agny. 500 anahy ame maloha e, vozo zay na mienga. Oa, tsy haiko ediako marigny. Tô tô amezako arivo lahy tena. Raha tô boka tsy de ilagna vôla loatra fa raha zany izy koa atako tsisy ahodiny heligny tsy de masigny loatra. Ah ya, ya misaotra e. Ehe. Fanomezako anah igny. Hum tsisy fisaoragna zafike e. Ia. Ino loatra moa izy raha ataon'ny zaza aby ireo enfant tanàgna io karaha mamany? Zay kony raha mbo fa commence lany fagnahy de miraha tany zare io eh. Eh, le raha mahagaga za amin'izy tô baka feno volo hegniny izy io, asa volon'ny voro, tsy hainao volon'ny dôkotry, tsy hainao volon'akoho, apetapetaka anjareo mahay igny ravinato. Raha ivadiky lefaka magnankôry loatra. Za io kony hoana mahalany fagnahy za. Asa ino dikany anaovandre raha magnano io? Zy mamboany mason'andro kilavatsôfigny na arefinoagna bragna. Ehe, tsy zany edy e. I tany mitaizana anazy ndraiky jiabijiaby rehefa tafa izy koa miresaka maso ndraiky sofina zany tsy mety. Sady tetiky naiko ny hamono vadiko fogna e. Ana io tsy ndraiky amponosavenahy moa. Mbô misangisangy amy raha fô zany tsara tegnany. Tsara haiky aby safategnany. Masonazy eko mbô jobogny tô mbô digninao edy moa. Za tsara andeha hagnano raha zany. Ah, ary tsy etala va maso ndraiky lavatsôfigny. Ke sortany malandy amy maso anahy ndraiky edy zany. Volovolo maso re tata manipako amizay izy tegna mety tsara. Ary igny ihany koa mirara amy masonaky e. Gila akagny ana niany tsisy olo mahita anao e. Ke io io madame ndraiky izy koa tamin'ny maso tsy tsy problème fa atao le tokony mampahita za fô tsy tam'le magila zaha. Zegny. Tegna ataoko mibôdaka e. Ataovy mibô za baka ipilo aloha aloha kana hagnano azy. Le tegna mampiasa aloha za baka za io misy volon-kibo ary misy volon-kongotro koa ao raha napako ke di tomponesiny. Angalagna izy avy ake manakory eky. Ehe, isaoragna menaka hegnina. Zany boka fagnanaovagna zize. Kofa mihinagna finesy tagnana jiaby kofa feno ditiny finesy asiavagna menaka sakafo. Ke ke le ke le raha iny madame tsy tagnana fô haigny jiaby e. Mbola ny sofigny. Donc angalagna lapeliny feky donc karohagna raha magnan'io e. Ao, mitsangana hely aminjay edy zahavagna azy e. Zahavagna le tany tsisy. Azy ne tegna misy jiaby fô regny kafa navehatra aby izy zany. Anandre hotry vorogno hôlogno. Tô tô moa le tô moa le madame le verina tavinah anaovagna tô fô fitaraigny e. Biaka tsy maty. He. Havy mama rô e. Moy za za hivony e. Za hivony fa niako hitany e. Atany le fadefiko za niany. Wa anako fa hitany za mivoany eo edy sa fioko fa mafa tô e. Avy na madame e. Ana za tsy mahay Oa zaza re taho. Ino moa raha tanareo io? Ya koa salama e salama. Ana ndraiky raha feno volombolo. Zay misôma mama. Voilà, antobovin-draha ndraiky edy lany-draha raiky mbola misôma fogna. Izy io baka mama za io misy tany mbagna hely de ilagna raha tô mba azahoagna vorogno maromaro. Zay. Zafady ravinato moa tafomoe he. Izany e, za fandeha fô za io managna rendez-vous amy vorogno zay o amy 10. Izy koa dilitra zany tsy ho azo raha io. Zany e. Azafady ravinato moa tafomoe. Mbô misy olo magnano rendez-vous amy vorogno. Ia, satria baka hainao zany velon-tegna ke tsy maintsy ny raha ninagna raha magnatô aminjay manambotsambotra fô zany amindre. Zay. Ia e no mahazo maromaro avy agny. Ia zany fa izy e. Ok vadiko tiako. Ary ilo mahay ndesa moa izy? Eh, za tiako ndro mbô gaga izy zany misy rendez-vous amy vorogno. Mahagaga koa igny. Ke ino loatra izy nambetapetanareo volon-draha igny? I tena tsy haiko e, tsy mazava aminahy fa mety lianina doko mahay dikan'izy. Ny seky ditiny finesy izy te papaveny finoagna volovolo hegnenazy jiaby volovolo vorogno jiaby hazonay regny. Natao amy hegnenazy aby jiaby. Fa nesorana an'izany avy e tonga tanare moramora. Ha, eo anareo. Izy boka papa hiaritry izany. Mbola ho agny izy matsotsoka volon'aigny agny tsy ao ako. Roy, tsy naiky nagoaka izany zany, mipetaka amin'ny vodin'ny kakazo iny vody raha iny, azon'ny dikin-draha iny. Oy! Rekitra e! Ma! Zay! Kosina da! Fomba kakoako tsy farangito niany. Eto niany tô hirekitra eketo. Satria azo tondreo mitsofotro mba mitsofotro hely magnano kisitondreo. Mipetaka avy amin'ny kibotay mipetaka amin'ny taiza eto eky e! Eto niany efa safotra tsy hitandolo eky maty eky. Oy! Wazana! Mipetaka koa raha toy e! Oa! Oy! Oy! Tsika afaka afaka raha toa mipodipody hely fa ohatran'ny saika hiangala baraka izany. Zay! Eto eto matoky tsy raha bikiny fa ma misy dikindiky vody zany e! Mipetaka eto ihany ihany doko izy korondrina eky eto raha toa fa nipetaka. Ehe raharaha eky e! Mba ela amin'ny 12 zany e! Jusque zay mbola hita fa tegna tô amin'ny tegna raha tô mikomasy maiky ditin-draha tô mipetaka amin'ny vodin'ny kakazo tô tô nirikitrikitika e! Maty eto e! Tegna marigny. Oy! Oy! Karaha karaha norokorotry zaza avy doko zany e! Ah! Hipily aloha za sao de hitan'ny fomba masonà fotsy. Zany izy, zany izy. Za tsy hely aby za fa tegna hangigny. Mbô vorogno magnankory koa ambony tô. Ary geta izy io. Izy karaha io atainy vorogno naha agnaty alakato. Mbô ino eky raha magnano io. Masinazy ndre fotsy tsy mihetsiky. Izy io ny volon'azy par couleur. Hum, ehe. 52 taogno naviako nipitrahako tagnatin'ny aty ala tô tsy ary nahita vorogno nagnano iza. Zay nahomby eto goaviny. Tegna nahomby dadin'i Kapiky. 52 taogno zany nitongavan'ny raha igny ty. Ah direct soratako amin'ny eto amin'ny tagnana eto sao de dina. Ha! Karaha mihetsiketsika izy zay. 52, 52, 52. Oa, ialako aketo e, misy raha tsy mazavazava. Zay! Nosy izy. Izy io moa raha mbola taratry igny teo. He! Tsy hainy moa dadin'i Kapeky. Ah, mafy ity bravo. Tegna marigny. Hijotso amizay za fô aleo hody hely fa andinihako azy. Ah, hijotso tsy hay. Toboka fa tsy domigna anah feky kiraha eto fa satria efa loso raha natahotro za teo. Zay, vokiny fogna eh. Oy! Zay, ah, nararirary niky fô. Lera eh. Ma, vodinakahy tegna saiky nakolontsy aiky eh. Azon'ny diky fonesiny. Ah, zay, hay, no, avy koa amboary. Oy! Iay! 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 Allez! Tsy mety teny gasy koa amboary eto. Allez! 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 Tsy izay mipody. Raha mbola mampatahotra fô izy ireo. Ah! Mbô mahay matahotra fa raha tsy manjary re. Kalikalefako olo. Oh! Za ialahy eh! Za tô tsy vorogno fa ologno! Avy nagnano rendez-vous tao vorogno! Azafady eh! Zaho Reky Rakoto vadin'i Liane Oelez agnarako! Oa! Le mpahazo vorogno be igny! Zany eh! Azafady eh! Maty zaho! Oy hanjary vorogno eh! Zaho! Oh! Vry eh! Vry eh fokonologno ô! Ah misy vorogno nivadiko hôlo! Oh fokonologno ô! Vry eh! Oh manaf oh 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 le bire! Za ko to e! Za atsika ko manko rahalahiko ne! Ehe rahalahim-borogno! Vry eh! Oh le bire! Oh le. le bire, asa ta karaha iza? Oa, iza karaha angalana fitsiko rô? Oh Stefano, tsy hainao ma izy ka nandreky nangala lambo igny? Izaho kone. Ohoy, nivadika vorogno ma le zalahy igny? Eh, ambileo agny, ela baka nitiavana nitifitifitry vorogno zay. Izy io tsy tsy zany fa i ireo kone raben'ny vorogno mipetaka rabenahy reo e, izy afaka alagna amy lapeniny, ka ao amy lapeniny boka azavanareo azy. Azafady e, azafady e, misy tafikon'olo. Oa, za zany e, haiko tsara be, zany feon'ny mamako zany, feon'ny rafozako zany, rafozako tiako ô, za kone avao fa maty za vonoy le leverindreo i vorogno mety hoanigny e, olo za toy aho ô, misy maso misy sofy, oa zalahy. Oa, hitanareo izy io fokon'olo, ia ela heloka marikitry azy ake, izy io vinantoko, avy amin'izay misy raha hely zay natanay mahatonga izy nampitagna volom-borogno re, tsy tanà itsoahako matsoaka, hitanà i, oa le biriny, nda andeso an-tragno izy itsoatsoaha volon-draha aminazy re. Maro. Ke za zela olo ndeha hagnatitra anazy jusque akagny, za niany tsy ndraiky voakendaketany zio eky rô. Ke anah ndraiky tsy mandeha amy tany andehanako to fa anao ambadimbadika akao ana mivony mandigny za fa za zay raiky fogna andeha amy tany misy raha akao andeha hikoragna aminazy mahazo aminazy niany za zay maleveny voagerigerinika za fa nahazo ahody tamin'ny dadin'i kapiky taro hein ataoko mahita agnarana anahy izy niany tsy hainy marigna zao ho à l'aise zany ho à l'aise miaraka aminazy tsy maintsy à l'aise fogna hehe. K'zy mô en firy mô tena rendez-vous nareo aky? Ah zay fa tsy lavitry, fa tsy lavitry fa tegna metimety aminahy direct mifana zay fa sao de avy akeo na niany manjary potihan'ny vintagna akeo. Oui, ary izy koa magnanjany rô za andeha ny ambadiky vodindraha be rô hono e. Zay, tsy magnino fa eto za mandigny azy. Ao, azara fa izy e. Ok, zay izy e. Ha, kôsina dahy, laololo osy hely miboaka raha. Zay, eto za mandigny azy. He, mahita za izy niany. Tsara baka nanako. Ke nanako rô amizay moa valiny raha io. Ah, gidragidra. Fa izy niky aloha niezaka zaha nandry matsagna nandry haligny mba hagnonofy valin'izigny. Hatreto niky aloha za afaka misy koragna valiny ambarako anahy fô asa hahazo azy, asa tsy hahazo azy fa anjaranah mandinika azy. Ao, intelo mivolagna basianao e! Voalohany, anah mbola mahazo mikoragna, faharoa, mbola mahazo, fahatelo tonga defa vonoiko enah, ary enah koa fa maty, miakatra an-tanàgna akagny zah mamonjy vadinah. Kosa nandeha tato zay niany, inona natana za? Anah baka haiko fa tany misy enah, tsy maintsy matiko fô. Ko mety azafady. Ampidirina hely ndraiky fôtony agnaty fa misy tsy azoko onogno hely azafady aminao ô. Firy taogno nipitrahako tagnatin'ny aty ala akato. Ah. Eh, 25 taogno. Uhum, tsy marigny zegny. Mivolagna faharoa anah. Eh. Anah mbô volagna malakilaky e fa zay mbola maro tany omboako io. Ah, 50 taogno. Ehe, zegny tsy izy. Araiky farany e, tegna araiky. Anah niany koa fa tonga de fa tsy izy efa maty. Oye, ifaty za zany, ifaty. Anah vonoiko anah niany. Aza, aza, aza bendriky e, aza bendriky. Volagny ny tegna marigny. 52 taogno. Mbô taziky ne zany lehilahy tô raha magnano zegny. Zao basy izay, amekenao aby raha jiaby agnatin'ny aty ala akato. Amin'ny alalan'ny basy vava tô afahinao mila raha jiaby akato. Fa tandremo tantaranao amin'olo hantona zahoana raha jiaby tato fa izy ko tantaranao amin'olo olo tantaranao azy voalohany maty voalohany. Ary miala aminah mihitsy herin-draha jiaby akato. Zany? Zay raha jiaby atanao amin'ny feony io, basy, tonga de fa maty. Ah, dikan'izany za zany ohatra hoe hamono vorogno ataoko hoe boum fa maty edy? Ya, tonga de fa maty eo izy fa za. Abasy andeha e! Misy raha e. Andeha amizay fa vita makasiky igny. Dikan'izany zay misy pouvoir hafahafa. Tsy mijaly kabaka tato ary tsy hijaly vola koa. Ô Stefano! Stefano! Miboaha amizay na fa efa many rano eh! Oazana, afana fiteny moa izy io? Ah fa tonga te efa nikoragna zay te he nasiro eh! Zany? Ah ah. Ke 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 nagnankory raha natanare ta zany? Milamigny! Zay fa raha azo ambara anah fô tegna secret naka manokagna tsy azo ambara ologno fa na ndraiky afaka tsy mivanga anah koa tianao akabako aminah. Oa zalahy! Ary mbô tovo essai hely edy mbô zahako azy izy koa magnano Ah flèche bôka mbola tsy ake. Ah oui mba hitanà regny vivio fôtro be ambony regny rô regny ary izy amin'ny tsy ndeha tsiliky ary raiky tsara be mô regny niany tsy maintsy mibedagna amin'ny matsabory ambany akà hono. Ana mbô tianà vivio rô? Oui za ty hinagna izy koa rô anà fô mahazo io fa za tsary nahazo. Keza re zegny moa izy koa alaintsika jiaby tonga namody. Mba fomba karakôry ma zao antsika raha magnano ino na na tsy ndeha flèche ana zeky e. Andraso anaovako azy. Mipoiza hely boka ana. Ya. Eh tsara be zare fanjoko yaka tsara be reo anaovako azy amin'izay mirabaraba ohatry mahaligny zare reo. Bah! Oa! Ary karaha vavan'afo ndraiky regniky mibaky eo. Izaho miala boka miandrano izy reo miraraka. O o o oy! O o o oa! Mbô nagnankory eky nanaovana azy teo rô. Tsy ho fa naza be fanontaniagna. Zegny. Aminah karaha tsisy flesy. Vivi jiaby io tonga de efa niraraka am tany. I feonahy misy ny tegna hafahafa amizigny nga. I tsy tsara regniny vorogno feonahy manomboka lagnana fô direct maty zare jiaby. Nay hafahafa rô natao e! Humm commence atahorako rô ana io e! Tena commence atahorako. Ah calme anao. Akory zah rô navesatra. Ouh! Hum tony ihany ko ny tena karaha tsy ho tonga marigny jiaby e! Regny rô le tavela regny tena tsy ilaigny e, ambelagny fa tô mahampy. Efa firy moa le aminareo ka? Hum efa 50. Zany? Ah ah. Allo allo basy isika e. Zay, allo basy e. Ha, io misy dogeda be. Oy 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 zara oy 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 oy. Mety na vivi tavela reo doko programme anazy. Allo direct vonoiko izy reo. Agitazagna dogeda be ky fôtinaro. Ah io tsy io tsy koloboka raha fa io tsy mila samborigny koa. Eto fa za mono izy am la anaovako azy. Pah! Oy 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 nitresaka roa zala do i oara humm commence hafahafa la olana toy a i doko izy ko doko atana aminah doko za tonga defa maty e. Oa voalazanao tsisy atahoragna kony e! Maty enao e! Tapaka roa mitsy kibonay. Akory, esentsika hely. Humm lôvo. Avy e, anaovako azy e. Ah za tarô Oh raboza lahy ingahy ty e. Alô, alô tsika andeha hody fa zany aza atao mampambory e. Zegny. Hagnano raha tsy naleoko vivina reto anay. Ya, antony nagnantsôvagna baka zay miala tsiny raha hivôlagna hely raha tô zaho aminare. Za igny nomaly baka namenare hômby igny le karamanakahy. Ke raha mbola tsara ny nateriky ambanivolonay ao fa mbola narohiky ambony tragno aka. Ke le dinikinakahy amin'ômby io, izy azoko io, izy angalako zanakanare tô hagny, alaiko vady izy. Wala. Nagnano zany ndraiky? Ke namomy zay zany Gilda handeha? Andeha fogna eky zah mamay, zah nagnano nalaigna anjaitry kilôtinazy be igny, andeha fogna eky mamay. Ataovy agnaty saignana tsara be Gilda. Tsy magnaja hasin'izy io akato. Dia miafiafy amin'izany ianao. Zany kony papa vilomanay tegna e, mahazo omby araiky isan-tagno. Ndao ary. Ekena zany. Fa misaotra anao indray aloha tamin'iny le biriny. Fa za ndraiky tsy hanakagna zany. Fitiavagna anareo ary za tsy hiditra sarotiny amin'izany. Anah mba olo efa zanaka tato foana. Hay be fa olo misy fagnahy fahitako anao, olo tsy kivy amin'ny fiainagna. Ka dikan'izay an. Hajao tsara ny tokantrano Gilda, mahaiza mifankatia. Anareo angamba amegny tragno raiky koa nareo, manakory ma le raiky aroa ampidirigna an-tanagna aroa igny amegny zareo raha mamany? Eh eh, tsy magnino sao de ka fa tsisy mpagnôfa koa fa niala aby. Zay. Lakile-n'ny cadenas tô iagny. Agny ianareo mipetraka amin'ny tragno zany akagny. Donc magnamboamboarinareo hely tafo JK fa mijôra satragna io ao e. Regninà zany ravinanto? Ia, zegny raha mbola fatako fô zegny, zegny vitako. Zegny tsy magnino, amboariky. Zay. Efa tsy mipetraka ato eky anao Zilda manomboka zao dikan'izay aorogno lambanao moletry fa nateriny akao ahomby tako fa tsisy tsaratsara an'izany eky. Ia papa misaotra anare fô ke am raha jiaby. Ode! Ode! Ah mandroso! Ah, hiditra e! Aleo foko ny miditra e. Ah, salama tompoko. Salama tompoko. Mbola tsara e. Ary ino moa raha agnatin'ny gony tô karaha navesatra nisy lilio. Ahay izy reto mamatsino aby fa vivi. Vivi aby maro aby re gony araiky. Ia tsy voakopoko za zay araiky indesika aminare tô tsy ataontsika mahandro azy. Ny hafahafa tifitry voarognonare zany ravinanto na feno gôl sy tereny vivi. Ah io kle baba tegna spécialité-nahy baba satria izy koa fa kalaky kalakinahy i flèche tiako ambara izy raha karaha mamotry mavoany telo ndre mipoaka efatra ndre mipoaka. Wala! Ino eky raha varahona be an-tany tamin'ny fokonolona zany raha mambazavinareo edy? Wala! Izy ndreky no misy lambo tafakatra amin'ny tanety eh! Moa tegna lambo marigny rô mbola somako azy. Mba malakilaky anao ravinanto manampy fokonolona reny sao ndray tan'olo hoe tsy mandray anjara koa tsika niany ty. Ary ko hazo rasaigny. Ah! Anah madame mba tsy hempaka fa milambo zany. Zany ny raha fa voantsika isan'andro isan'andro akeo e, mba ino koa ilavana izany. Moi mbola tsy hempaka e. Ouii! Mou! Hege! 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 Mou! Ahazo zaza hely olona he! Mou! Avy loko! Zaza hely ma ino? Zanaka zao moa iny? Oa! Eh! Ah vonoiko baba eh! Vonoiko eh! Anah tsisy flèche vonoina magnakory. Aleo navako azy. Lambo! Ah! Bah! Zay! Oa! Oa! Raha magnakory naty. Mitsipatsipa. Ra raha magnakory izany ravinanto? Eh eh! Izy igny baba eh! Eh mbola igny no fanaovany azy fogna io. Tsy hainareo amin'ny atao hoe basy vava. Hay! Amin'ny vava foana namonoanao re dika zany raha tsara vivy reto ny vonoana magnan'io koa. I baba tegna za ihany misy fa tsy somosika ambony tany ty ato. Za ihany managna hery karaha io. Dikan'izany ravinanto anay vavanay io aby basy. Ana zany mama midry laligny am raha zany re milefa maty ake fa alefa izy tsy raha karaha zany akeo. Ho za ndraiky e. Ino tsara be moa vavana mahatonga vavana mahafaty vorogno ino? Ah, i secret-naka manokagna io madama e. Tsisy olo afaka ambara io fa raha maty ndriky afaka hohanin'olo jiaby. Fa le agnambara hoe makasikasika azy, ooh tsy mety. Tsy marigny zany, vady zany tsy maintsy agnambaragna raha, ke tsy ambarana za zany raha zany. Tsy mety oza, tegna marigny zany. Ary fisarahagna faran'izany rô eh. Nanakory? Fisarahagna faran'izany. Ah tsy mety. Izy koa fa tsy ambarana bôka hisaraka antsika roa. Za mbola tiana be ke hisaraka tamiko aky tsika, aia amizany fô. Oa ambara bôka izy koa anà tsy tia hisaraka Ke le aminà. raha zany madame mahafaty raha zany sao de tsy hainà fogna e. Mahafaty. Eh, tsisy zany, ambara fogna. Ana oe, mamono zany oza aminazy mbola. Ke zao moa tokony hifaoty aminjany zovy. Zay bôka esa za, esa anà koa tsy haiko bôka fa fa araka ny teny nambaranà fô tsy mety ambarambara olo raha fa mety handreraka fagnahinà zany raha io koa ohatra ambara olo. Ary enareo mibognosa faty agny izy koa fa tsy agnambara zany e, anà ko nivandravandra taminay tatô e. Oa, nanjary nagnano zany ndraiky madama? Nagnano zany satria raha zany fa mer- za fa meridery mamako fogna nitoniagna raha zany hoe ino moa raha tany vadinà ino moa manjany hono mipoaka vava basy e. Olo jiaby amy tanàgna tô fa lany fagnahinà fogna, tsy ety ambaranà na za tsy agnambaranao azy. Ela he, tegna tsy haiko raha volagniko zany fa alô basy e ambara ko zany edy tianà, hainao edy e, Aha. zy bôka misy raha zay nagnambara zaha tagny tagnaty ala tagny. Hoe anao ko misy raha tianao alaigny, atao magnanjany fô raha i. Atao manankôry? Atao magnanjany fô tsy mety tabaka fa mamono za. Ary hatao ino fô tsy hambara zaho? Anà mibognasa rako fa tsy hagnambara zany e! Mpangaroharo za fa tsisy varany ko fanambadiagnantsika na secret nà tsy ambarana za. Eh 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 ôhatra baka madamo ôhatra misy raha aloha karaha io ôhatra atao fanjokana azy io zany misy raha tiagna hivonoigny Ia. ôhatra fa mbola tsy izy hita karaha tonga ata karaha zany. Oay! Oy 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 oa maty maty ola he oa lianina tiako oa lianina tiako maty e maty e ô lianina aiza misy oy. Zanako tiako be igny maty. Avy aminah fogna ravinaty. Tsy nampoiziko anah avy tangala fofok'aign'ny zanako. Ah, ajanony zay tomany zay fa iny anefa tsy mipody tsony e. Na dia zany za tsy miala amin'ny ravinato e, tsy ambelako mangigny za. Za tsy magneky zany. Ah izy ko avy aminakahy ko tsaka avy alao aketo jio eh mampidriky lapoasy aminao fô zy karaha ty vonoiko mitsy ko zy ndreo eh. Ah zao izy ravinato e, mba tsy havignitry fokonologno aminao am tanagna aty, tsaratsara aminao dôko anao mandeha, zay malôha. Ke le raha nikininy papa efa hafa karaha igny e, efa tsy magnano karaha igny ko za satria o avy amy zanakanareo nahatonga izy raha za nagnano karaha igny izy amizay efa lôsogno heriny izy igny aminazy io satria o avy amy raha igny nambara zany mahatonga raha i niala amizay ary zay mahazo matoky manomboko niany fa tsy misy raha karaha igny ary izy koa resaka boum boum ndray efa tsy tsy mahomby ko manomboka niany. Matinay fa zany niany ko tsy. Maty basy vava. Tsy avelanay ko tsy matinay. Ah, fokonolona moa efa an-tany eo zany Ravinanto, tsaratsara aminao anao mandeha manao tsao matin'olo aketo anao e, mandeha mandehana amin'ny tany nipoiranao agny ianao fa satria zay tegna tsy te hitagna anao eky satria vokonolona moa efa manôrana lastika amizay. Ya, atakory zany papa, igny edy raha fa nidiagna nagnan'igny. Tsy kiniazy igny fô lahatra. Eh atakory e! Andeha feky ko zagny edy no mety satria o le fiarahamonigna eto mitsy magnilikiliky antegna ke noho ny raha atantegna ka ôhatra tsy nanjary nefa tsy kinià ndraiky izy io fô efa igny dônko anjary namezan'ny dadiny kapiky za. Totoa nanafiky ny ologno regny e, sao de mpon'olo an-tany akao ravinanto igny. Azafady kely e! Azafady kely e! Efa andeha izy fa ambelala omea lalagna izy. Efa tsy hipetraka amin'ny tanàgnantsika aketo. Omea lalagna izy andeha hody. Satria antsika fokonolona moa zany tompon'ny tanàgna ke. Izy olo ampiavina. Azafady indrindra fa efa nifona taminay izy tsy asiantsika alahelo eky. Mbola izy andeha hody.